Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny Météo eto amin'ny Televiziona Malagasy. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no indro entiko aminao. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana raha atao indray mijery dia alizay antonony no mandrafitra ny toetry ny andro. Na dia aty lavitry ny Madagasikara aty aza misy ilay anticyclone dia hahery izy io ary hitondra rivotra saiky manerana an'i Madagasikara. Koa noho izany dia handrivotra kely indray aloha izany isika eto afovoan-tany sy ny any amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny ary aty atsimon'ny Nosy aty. Koa ampatsiahivina isika mpanjono an-dranomasina sy liope andriaka mba tsy handriaka aloha mandritry ny 3 andro ny any amin'ny faritr'i Fort Dauphin sy any amin'ny Foakapy any. Ampitandremina ihany koa isika mpampiasa ny ranomasina any amin'ny distrikan'i Analalava sy aty avaratry ny Nosy aty mba hitandrina rehefa miandriaka satria mety hampidi-doza izany. Raha ny sary hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia misy rindrin-drahona manantona aty amin'ny tsimon'ny lakandranon'i Mozambika aty saingy ho vinavinaina tsy hisy fiantraikany eto Madagasikara izy io. Raha ny mety ho toetry ny androntsika rahampitso maraina dia somary anorana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary aty atsinanana aty. Anorana malefaka toy izany koa isika any Melaka any. Andrahona kosa ny eto afovoan-tany ary mety arahana herika izany ny vao maraina be. Ho an'ny faritra sisa kosa rehetra indray dia ho maina ny andro. Raha ny ny toetry ny andro voavinavina ho an'ny rahampitso hariva kosa dia mbola hanorana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary Atsinanana aty, toy izany ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky iny. Ho maina kosa ny andro ny ho any amin'ny faritra sisa rehetra. Raha ny maripana voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina dia saika ahitana fidinany manerana an'i Madagasikara satria manodidina ny 5 degre selsisy ny aty amin'ny faritr'i Vakinakaratra aty ary eo amin'ny 11 degre selsisy sy 12 degre selsisy kosa ho antsika eto afovoan-tany. Raha ny Tolakandro hariva kosa indray dia ahitana fidinany hatrany ary andrivondrivotra kely indray koa isika eto afovoan-tany ka dia 22 degré celsius sy 23 degré celsius izany. Hanevokevoka kosa ny andro any amin'ny faritr'i Boeny any satria mahatratra hatrany amin'ny 33 degré celsius. Ho antsika any amin'ny Miandrivazo any no tena hafana satria mety hahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius mihitsy ny maripana. Raha toa ka ianao ka hivoaka ny Ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia tsarovy fa any Milan, Paris, Johannesburg dia anorana malefaka ny any, ho maina kosa ny andro any Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy ivelan'i Madagasikara kosa indray dia anorana malefaka ny any Port Louis sy Seychelles ary ho maina kosa ny andro ho antsika any Comores sy Saint Denis ihany. Dia izay indray ara no azo natolotra tamin'ity anio ity. Isaorana ianao nanaraka tsy tapaka ny Météo Malagasy. Ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.